Salama tsara dia tsika rehetra any tokantrano tafiditra somatsara tanatin'ny fandarana ombay mitady indray tsika. Amin'ny fandarana ombay mitady dia arahantsika isan'andro eto amin'ny fety lavitra fivavahana latsinaina hatramin'ny zoma manomboka amin'ny valora latsaka fifanialina. Amin'ity andro ity dia sasavavy kely indraindray no iaraka amintsika lafatra izay 12 taona monja avy any amin'ny faritra Ambatondrazakina izy mitady fianakaviana izy amin'izao fotoana izao satria niasa teto andrenivohitra izy dia nandositra ny ala tao amin'ny toeram-piasany. Raha tsarontsika ihany koa tamin'ny herinandro lasa teo nisan'ny hidomoina sy mamy izay niaraka tamintsika tato anatin'ny fandaharana. Hidomoina no iverina amintsika eto androany mitantsika hoe nanahoana izay fitadiavana izay fianakaviana izay na omby ve sa tsy nahita vahaolana ve tsika sa tsy dia tsotazomina ela arinareo fa lao arahantsika vitrany. Raha soa amelona lafatra antoinette antsoina hoe lafatra zazavavy kely voaraiky amin'ny 10 taona no tonga eto amin'ny fandaharana ombay mitady anao antso amin'ny fianakaviana na ireo olona izay mahafantatra azy. Nisy arak'izany ny antony izay niverin'ny lafatra fa tsy mahamety intsony nipetrahany amin'ilay toerana niasany ka nanapa-kevitra izy ny niala tao ka izy zao very izao. Horantsika eto amin'ny fandaharana ary ny resadresaka ny fanaovana taminy sy ny mahakasika azy ary ny miantso ataony. Zazavavy kely iray lafatra no vahintsika amin'ny tianio raika ambin'ny 10 taona izy dia iresaka amintsika mahakasikasika azy sy ny antony nahavery azy. Miaraba ny lafatra. Nanana tompoko. Iza moa ny tena anarana fianinao? Lafatra. Lafatra izy? Rasomanela lafatra antoneto. Teteraka tamin'ny taona firy lafatra? Tsy tadidiko. Firy taona izany izao? Raika ambin'ny 10. Nianatra ve lafatra? Dia taiza nianatra? Tamin'ny pepe. Avy aiza moa lafatra? Avy eo Morarano. Morarano aiza? Morarano akaikina Ambato. Misy anarana manokana lalàna anazy ve na fokontany na kommune na ohatran'izany? Ny fantako dia kommune Amparitsokatra. Ampary? Amparitsokatra. Dia nianatra ianao tany? Kilasy fahafiry? Kilasy fahaefatra. Kilasy fahaefatra? Dia tao taiza nianatra? Tamin'ny EPP sa tamina? Tamin'ny EPP. Inona ny anaran'ny EPP nianaranao? Tsy fantatro. Tsy fantatra? Aiza misy an'ilay EPP ary? Akaikitra ny fiangonana. Inona ny anaran'ilay fiangonana? Katolika. Fiangonana katolika? Iverenantsika mahakasika an'izay rehefa avy eo fa izao aloha inona ny antony nahatonga ny lafatra tonga teto Antananarivo dia very ohatran'izao? Antomatoma tonga tamin'ny fandaharana moa dia very izany. Niasa tamin'ny olona. Niasa tamin'ny olona taiza? Mandeha mahazo dia akaikin'ilay arabe ilay olona mipetraka. Mahazo? Rehefa tonga mahazo izany lafatra dia hita lafatra misy alay trano? Dia nanomboka oviana? Nanomboka mipetraka tany mahazo? Talohan'ny fety. Talohan'ny fety? Fety inona? Tambavao. Talohan'ny Tambavao? Dia inona nahatonga ny lafatra niala tany? Nyroasin'ny zanany. Nyroasin'ny zanany? Iza ilay zanany ve zanany ohatrany ao? Maly dia mialy. Maly dia mialy? Roa izy zanany eo? Dia firy taona ilay zanany io? Tsy haiko ilay taonan-janany. Efa miasa? Mianatra. Mianatra dia nyroany ianao dia lasa? Izany hoe nandeha fotsiny izany ianao fa tsy niera tamin'ilay mpampiasa anao? Fa naninona tsy niteny tamin'ilay mpampiasa? Miasa le olona. Miasa? Miasa izy? Miasa matamatavy. Antamatavy? Isaky niny izy vomody? Isaky lahady. Isaky lahady? Dia andriana nefa nialanao tany? Latsinaina. Latsinaina? Latsinaina oviana ianao niala tany izany? Latsinaina maraina. Latsinaina maraina? Dia tsy afaka niandry anazy hoe niverina izy dia niteny hoe aterina mody? Ary tsy afaka niresaka tamin'ilay ankizy tao an-tokantrano mihitsy ve hoe za ody na hoe hiandry anazy aloha vao andeha? Fa manino? Niadinareo? Inona ny adivanareo tamin'izay? Mba afaka zavainy lafatra ve sao dia mba tsisy dikany koa sary? Avy tantsena izany za dia tonga dia nataingoko ny loka dia avy takeny tonga dia narino ilay loka. Fa naninona? Simba ilay loka?
Efa fomba nareo ve nefa atao le efa malimaly satria mety hoe samy zaza nareo dia miadiady ao an-trano? Dia ola firy ary ny ara-mipetraka tamin'ny lafatra atao e? Zaza roa. De le dadany sy ny mamany ao daholo nefa miara-mipetraka ao? Mamany le zaza efa maty. De le dadany rehefa lady izy vao ao? Izy roa rery zany ao, roa lehilahy anakiroa sa vehivavy anakiroa? Lehilahy anakiroa. De mba misy fotoana ve nefa nareo mba miara-milalao ihany, mba hoe mifandray tsara? De inona ny anton'le hoe niady kely zay? Tsy fantatro. Sao de mba nadiditra kely kosa ary lafatra tao? Tsy nadiditra, endry tsara? De inona na antony hoe tena hoe nahatonga ny lafatra nandeha ny asa? Iza ny nandefa ny lafatra? Mamanay. Fa tena hoe inona ny antony nandefa asa? Mbola nianatra ve ianao tamin'ny alefany sa efa tsy nianatra intsony? Fa elako ny any tsy nianatra. Efa ela tsy nianatra? De te ody zany ianao zao sa hoe inona ny tena tariketra ny lafatra? Ody. Malahelo sa hoe? De mbola te hiasa ve any arina any sa hoe ody a de hiverina indray? Ody. Ody de tsy hiverina intsony? De anao inona rehefa tonga any hianatra sa anao inona? Hiverina amin'ny fianarako any. Hiverina amin'ny fianarana? Inona ary ny afatra tiany lafatra ampitany ampijery ho an'izay manaraka fandaharana? Ary antsony ity fitiavako amin'ny toko rehetra amin'ity zavatra ity voaka amin'ny tele lazay ny ray aman-dreniko sy ny zokiko sy ny toko. Lazaina zareo hoe ahoana? Hoe very lafatra. Ho antsika ny tokantrano izay mahita fanampim-baovao mahakasika an'ny lafatra aza misalasala mihitsy miantso anay laharana tokana no ifandraisantsika dia 034 18 306 24. Arak'izay ny antso rehetra izany ary dia aza misalasala miantso ny fandaharana omby mitady laharana tokana dia ny 034 18 306 24 isika rehetra izay manana vaovao mahakasika ny lafatra. Allô, le monsieur responsable du poisson rouge? Ah, tu tombes bien. Maurice a bouffé toutes les pâtes. Quoi d'un coup cette fois? Tu comprends, ça peut plus durer. Pas de selva, on ne partage pas. Tu pousses le bouchon un peu loin, Maurice. Citrus, c'est une sensation de bien-être avec toute la fraîcheur du citron. Citrus tonifie la peau. Citrus aux essences naturelles. Créateur de beauté, éco-responsable, distributeur exclusif, Disconor, Tanjoubat. Je t'avais prévenu, Maurice. C'est vrai, il ne devrait pas toucher au selva, mais il a aucune volonté. Maurice n'a pas pu résister. C'est vrai, il n'a pas pu résister. Tu as dépassé les bornes des limites. Je veux chanter avec toi, mais là, c'est la pension. Eh bien, toi alors? Pas de selva, on ne partage pas. L'huile tropicale est riche en vitamines A et E. L'huile tropicale est digeste.
Son double raffinage vous garantit saveur et qualité. Légère. Idéale pour les fritures et les assaisonnements. Tropicale, pour une cuisine saine. La légèreté. Pizza. Pain. Viennoiserie. La levure, c'est idéal. Ity zazava vitantsika tamin'ny sarty dia efa nivahiny teto fandaharana amin'ny tady tamin'ny herinandro ambony. Nandritra ny herinandro no nanarantsika ny mahakasika azy sy ny antony navery azy. Ravaky ny aina sy ny tomona no anarany ary raiky ny folotaona izy. Misy tokoa arak'izany ny vaovao mahakasika ny tomona fa indro aloha fitinina fohy amintsika ny antso nataony tamin'izany. Miaraba ny tomona? Miaraba manahoana tompo. Firy taona ny tomona dia avy aiza? Raiky ambin'ny folo taona dia izaho mipetsaka any Antsirabe. Miafatrako akany amin'ny mandrenako izany dia hoe alefa mamazy dada fa manahela dia alefa fa ty amin'ny satria fa tsy hitako lanana. Izaho nandeha tongotra hoe sasahodana Antsirabe dia nisy olana hita izaho dia nateriny tao amin'ny pôlisy. Nizaka nanantona ny Direction Interrégionale de la Police Nationale d'Antananarivo Mitsamboidary ny tompony andraikitra fandarana amin'ny tady ary dia tafaresaka somatsara tamin'ny andiamatoa nakotondray volona Panuel Maker, directeur provincial de la Police Nationale d'Antananarivo ka nisy ndresadresaka ny fanaovana taminy. Misaotra betsaka anareo nandray fandarana ombay mitady atao aminareo. Ny antonjianay moa izany dia misy tovavy kely iray izay marina hoe zaza izy ity raika ambin'ny folo taona mipetraka teto Antananarivo moa izany asa tamin'olona teto. Narefa ny ray aman-dreniny asa teto izy dia nandositra tany amin'ilay toerana nisy azy dia any amin'ny akany misy azy amin'izao fotoana izao mitady ny ray aman-dreniny izy. Ia, faly mandray anareo avao amin'ny ombay mitady izahay eto amin'ny Direction Provinciale amin'ny polisy fanatanina Antananarivo. Araka fiara-miasa moa hatramin'izay dia afaka atao tsara no mijery an'ilay misy ny ray aman-dreniny raha misy adresy mazava. Nisy toerana anteneniny ihany hoe ao Antsirabe any Tsimotsena ozy izy dia misy lalana sy toerana natorana izany hoe midina miakatra sotran'izany. Aloha ampanatsoko ny chef de service ny polisy judiciaire eto amin'ny faritany ahafahana fampiresaka sy mameny baiko satria tsy maintsy misy fiara-miasa amin'ny komisariat central any Antsirabe izany. Ia, nampanatsoko ianao monsieur le divisionnaire fa misy zaza ity raha vaky ny aina sy eny tomoina raika ambin'ny folo taona nandeha taty Antananarivo izy io. Ia, foray monsieur directeur sao de zao ihany dia iantson'ny commissaire centrale any Antsirabe ampita aminy anyreto information reto dia miantso anao monsieur directeur rehefa misy valiny. Ny antso avy hatramin'ny tompony andraikitry ny polisy any Antsirabe moa andriamatoa chef du service provincial de la police judiciaire mba hijerena sy anaovana fikarohana avy hatrany le misy ireo ray aman-dreny tomona ireo. Zay indrindra tsara fa misaotra monsieur le commissaire central. Nisy instruction avy amin'ny monsieur le directeur ty monsieur le commissaire central zay angatako fiaraha-miasa aminao. Ohatra zao zany ny fitrangandizy monsieur le commissaire central. Misy antiaky izy vavikely fa raiky amin'ny folo taona izy ity raha vaky ny aina sy eny tomoina. Io akizy vavy io zany fiery efa nateriny tany amin'ny santre io dia tonga teto amintsika ny ombay mitady mitondra ny mikasikasika ny zaza io araka ny tantarany zany dia milaza izy fa ao an-tsena avao Antsirabe no misy azy ka mba fiaraha-miasany monsieur le commissaire central
mba andefa solona no mijery ny olona io a. Ingeto misy directeur mikasika l'instruction nomenao a, mikasika ny toy an'le fianakaviany ravaky ny ana sy eny domoiny efa mifampiresaka zay izy commissaire central anatsirabe a, de nylaza izy hoe rapitso zareo no miakatra aty le ray aman-dreny araka ny resaka nasianao napita tamin'ny commissaire central anatsirabe a mikasika an'le frais de déplacement zareo reo. Tsara be zany. De asa dino ara miantso ny ombay mitady ho avy diako rapitso satria mila mpionona amin'le ray aman-dreny ry zareo. Foray misy directeur. Papa, c'est quoi cette boîte de lait? Papa, c'est quoi cette boîte de lait? Papa, comment on fait un bébé? Eh bien, c'est Sagi, c'est tout nouveau, c'est du lait concentré. Riche en vitamines A, B et D, c'est plein de calcium et c'est bon pour ta croissance. Et en plus, c'est pas cher. Il suffit de demander. La margarine rosa, pasteurisée, crémeuse. Riche en vitamine A, D et E, la margarine rosa est fabriquée en Hollande sous contrôle des normes internationales. Margarine rosa? Prenez votre santé à cœur. Joyce, c'est toute une gamme de produits pour bébé. Couche, anti-fuite, lingette hypoallergénique, épaisse, parfumée, shampoing, coton-tige, lave-main. Joyce pour l'amour de bébé. Smart Copy. Haute résolution. Imprimante. Photocopieuse. Smart Copy. Le meilleur résultat, le meilleur choix. Smart Copy. Certifié ISO 9001. Ny ampisy tokoa moa dia tonga somantsara teto Antananarivo indray aman-drenin'ny tomony. Araka ny fiaraha-miasa tamin'ny polisy tao Antsirabe, nisy nidinidinika sy fanontaniana vitsivitsy izay natao tamin'izy ireo izay niarahana tamin'ny fandaharana. Araka ny tapitra efa natao teo misy directeur zany dia indreto izy roa zany ny ray aman-dreny ny ravaky ny ana sy ny domoiny tonga soa nareo
Rehefa vita izany dia nizotra nakentsaralalàna tao amin'ny polisy misahana ny zaratsampotoana, ny ekipa nonga nitady sy ireo ray aman-drenin'ny tomony. Ary mbola nitoy ny fanadihadiana izay nataon'ny komisaira prinsipal avelomananoy mikety. Nareo izany ray aman-dreny tomoina avy any Tsirabe rabaina izany tonga soa aty mba mihoana hoe taratasy rehetrarehetra mikasika ny tomoina ary izany kopiany ndray le anam-pianarana moa ndray le mazay anao mpianarana any Tsirabe izy tonga nareo ty sarinareo mianaka Zaza mianatra ko nalefa anareo atao inona ity madamo? Hoe sady mahita izalesana ankamana izany hoe hianatra ty koa izy. Nalefa anareo aty amin'ny fianakavianareo ity izany izy hipetraka ty. Dia hoe hotaiza zany ankamana? Ie sady hitaiza izany ny hoe sady ho ampianariny. Dia ny tonga taty nefa tsisy fianarana nataon'ny zaza ny zavatra hafa no zeo iza no nandefa azy taty. Le rahavavilana hoe mely izay. Any Tsirabe io? Ie. Dia io nefa nay ilainay sa ianareo mahafantatra ny trano ity misy nyetranofatsyna le hoe mely ihany a dia izy hoe manitsaratsonareo efa mitelefonianareo dia izy ndray manondro an'ny toerana anareo
fianakaviana reo fa tsy hainareo tsy hitanareo akorona ny toerana andefasana hipetrahazana taroha tian'Antananarivo hoe madama tsy fantatrareo akory mba fantaro ihany ny toerana misy an'le zaza na dia hoe fianakaviana ary fa zavatra miatra amin'le zaza kely mampalahelo zay mitsoretonareo fa le zaza no mitsoka avy any saika hoe andeha tongotra andeha ho any atsirabe zany fety zavatra mampalahelo atosy manao zany fa tsy zakaneny le zavatra miatrany so ihany moa zany izy mba tonga ty aminay rehefa ty aminay kosa aloha le izy a de mba voaavo disotra betsaka ny sady isaorana be dabe ny saoranareo koa no mba hitady araha tena isaoranareo be dabe satria ireny manampy ny fitadiavana ny zaza very rehetrarehetra eraky ny madagasikara io ondomoina raha ohatra ka hita soma tsara ndray mandray ny domoina dia inona ny ataonao dia anao iny verina hianatra sotra betsaka mahay mitady zany raha tsy nisy anareo tsy hita le zaza dia misaotra indrindra andriamanitra anampy moa ny meko ny komisera anay zany dia hoe misaotra betsaka fitezana an'la zaza fa raha tsy nisy anareo koa dia tsy fantatra koa na mazay nahazo an'la zaza dia misaotra indrindra tompoko andriamanitra anampy hitam-pamaranana dia tsy hainy tsisaotrantsika rehetra nanampy tamin'ny fitadiavana ny ray aman-drenin'ny domoina misaotra ihany koa ny tao amin'ny polisy ny faritany sy ny polisy ny karakara ny zaza tsy ampitoana hidy tsara lalàna.